Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy, efatra septambra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma dimy septambra 2025 amin'ny enina ora maraina. Mila malina ny eny an-dranomasina na tsy misy aza ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana malefaka indraindray manakaiky an'i Sambava. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tendrony avaratra. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Gotsy hatrany Mahanoro. Anorana malefaka miatoato indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. An'Ozabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Fa hidina 1,5 metatra kosa izany manomboka ny atoandro. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana kosa manomboka ny alina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Mety hisy orana tandrifin-drahona ny alina manakaiky an'i Nosy Be. Miovaova amin'ny ankapobeny ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny aotra faingo dimy metatra.